Andriamatoa Monjavelo Monjavy, nisy an'iny resaka publication iny ankeo ny zavatra nitranga momba ny resaka Tamatave sy ny karazany. Miarahaba anao zay eto amin'ny tanàko teo, fanontaniako avy hatrany hoe inona marina ny tena zavatra nitranga tao anatin'ilay izy manokana, satria nabe resaka sy nampisy ady hevitra izy iny? Oui, manao azafady raha hamaly izany korana zany satria mila hazavaina le zava-nisy. Za le Monjavia, misy tsy hain'olona hoe iza le Monjavia zany. Izaho le Monjavia, mbola tsy nanao aho resaka vy, fatina vy, mividy vy amin'ny Tandroy, fa za mivarotra vy amin'ny Tandroy. Ary tsisy vy halatra zany fa ny zavatra nisy de mahatosia ny foko Antandroy ihany no atao fitenenina na misy olona andian'olona manaratsy izany foko Antandroy izany ary fidiram-bolan'ny zanak'Antandroy no jerena hoe resaka vy de i Monja Vy no magniraka olo mangalatra vy de avy teo namoaka indirect iny moa za de nanao bonjour Tamatave de nanazava hoe zaho le Monja Vy mivarotra vy fanefy fa tsy mividy fatim-by na otran'izao vy tena vy amin'ny société any am port, amin'ny extension amin'ny port, any am Penta, any Ambatovy, any amin'ny sinoa ny vy avidiko. De niteny za hoe ajanony le fomba firesaka nareo fa tsy miraha. De le iny le teny maloto niteneniko iny hoe ze niteny an'izay a de otran'izao, ajanony resaka mikasika ny Monja Vy fa zaho tompoko eto de miala tsiny ary ialana tsiny satria misy teny tsy mifankahazo. Ny teny tsy mifankahazo a tsy mba andaovan-tsy azy. Tokony hanontany anazy zareo hoe iza no teneninao, iza olona nataonao, fa za tsy ary niteny hoe foko be tsy misaraka na niteny hoe Tamatavy mihina raha maloto, fa ze niteny anahy de mi-adresse am'ze nagnaratsy an'le foko Antandroy ary nagnaratsy anahy hoe zaho no magnarama an'le bandy Antandroy. Zay le zava-nisy. Raha tsorina ve zany de tsy marina velively mihitsy le filazana hoe nampinana maloto ny foko Betsimisaraka na mponin'i Tamatave ianao tao anatin'ny zavatra niresahana tao? Tena laiviko ary tena laviko tanteraka ary tena misy ao le video ary zay no tena angatahiko hoe iza le olona namorona le resaka hoe nampinana raha maloto an'le Tamatave na Betsimisaraka, fa ny teniko arahaba ny Betsimisaraka nataoko satria zaho mipetraka any Tamatave, ao Tamatave le misy ao ny fivelomana, izay no mahatonga hoe salama Tamatave sy bonjour ohatran'izao, fa tena laviko tanteraka zany fampinana raha maloto ny Tamatave zany. Eo am'le resaka vy, Andriamatoa Monja Vy, no tiako hanontaniana kely ihany. Voaresaka ihany koa le izy, ianao tsy mividy vy halatra. Fivelomana efa nandritry ny vanim-potoana lava ve izy io na nahoana no niatrehana an'izay asa rehetra izay? Io vy io an, tsy anarako Monja Vy io fa anarana société-ko, satria lafa nisy namana ataovy société ny anao ty fa tsy mety tsony ianao hanao varotra local hoe brocataire fa ataovy raha, de namorona société aho de ny anarako Monja io an, de nasiako vy, de Monja Vy ny agnaran'ny société-ko io, de za zany nanao an'io vy io an efa manana tsaikefa ary zay mahatonga anahy tsy manao local fa tonga de société tena matanjaka io, extension port io Ambatovy io, sinoa jiaby a Tamatave io a. Lafa olona zany manana vy 200 tonnes, 500 tonnes, de zaho no antsoina, de mieritseritra le olo fa Monja Vy ny anarako, de le Tandroy jiaby na inona jiaby mivarotra vy de heverinjareo mivarotra aminahy. Za Monja Vy tsy mividy vy une tonne, 500 kilos, 200 kilos, tsy mividy vy am borety fa am camion ary mandalo douane, mandalo polisy, mandalo gendarme, mandoa nify sy taty a, mandehana anao fisc akany, jereo ny anarako hoe Monja Vy ve mandoa patente, mandoa TVA, ka izay zany le fomba fiatrehana anazy, efa matihanina zay, efa fialonana zany io zavatra io. Zany hoe manara-dalàna tanteraka ny asa zay iantsorohana ao anatin'izay fandraharahana malagasy. Manara-dalàna tanteraka zaho tompoko, za Monja Vy, satria zaho a manana materiely, manana taratasy ara-dalàna, mandoa ristourne, mi-payer camion, mi-payer le vatera, ny vy entiko de vy mandeha pour 200 tonnes hoa, ary misy olo maro nahita hoe iny tendany Monja tonga agnatin'ny magasin amina camion fa tsy amy borety, ary tsy mangalatra vy mihitsy, ary la misy manana porofo, manana ana fa i Monja Vy mangalatra vy, de ento le porofo rangaha fa tena vonona zay hifanatrika. Ny azontsika amintinana azy ary, Andriamatoa Monja Vy moa, ny ahafantarany maro de apetrako foana izy hoe Monja Vy izay voaresakintsika toy izay, raha misy teny tianao hanampiana azy. Ny tiako hanampiana anazy de mbola mipetraka ihany le fialana tsiny amy foko Betsimisaraka. Amintsika rehetra miara-monina ao Tamatave, tsy nampihinana raha maloto ny zanaka Tamatave aho na zanaka Betsimisaraka fa le olo magnambanimbany, magnandevo, mamanao tsisy dikany ny foko Antandroy aho no nitindriko tao. Ka ialako tsiny la teny tsy mifankahazo ary mangataka la ohatra misy olo maventy ao na misy fanjakana mahefa de le olona nivoy le teniko no tokony mba ho iarahana mijery hoe tsy zany kay ny tenin'i Monja fa izao an, mba tokony izay zany ny iarahana raha mba iarahana taloha satria i Tamatave io an fananana iombonana, za ty an de agnisany manao soa ao a Tamatave na de tsy mi-publier na de tsy malaza ary. Misaotra tompoko.